O ry Hasana a! Ry Hasana ô! Ô! Ndana zay maka an'ilay hanina. Inona izany? Ilay hanina e! Ilay teneniko anao tamin'ny omaly iny. Eh! Ahoana e? Andraso kely aloha. Ay ay ay. Mangatsiaka be zany lamba zany. Ah, dona Rakoto e. Ah, kaiza kaiza izy zany? Tena andeha ho aiza izy zany le? Ah, anaty zavatra vetivety. Zany e. Marina zany. Aiza? Hitan'lah le efa fotoana fanomanana an'le fety am'zao. Dia za tena ohatran'ny nirahan'i dadanay tamin'ny maraina tena saika handeha haka an'le hanina hono. Le inona zany? Le le hanina lesy e! Le koziko anao le tamin'le hanina iny. Le hanina. Tadidinao? Kay ve? Ah, tadidiko, tadidiko. Dia nefa le toerana misy an'ilay izy zany tena ohatran'ny tsy hitako le. Hitanao le hanina? Le ao ampitan'ity le le miakatra foana. Any. Any le izy? Any zany le hanina? Any le hanina. Any ianao manontany olona hoe aiza le hanina. Ay, ok ok. Merci zoky e. Ah, tsy maninona. Ya, mazotoa zany e. Ok, mazotoa. Eo. Ah, hoana Rasola e. Ah, dia hoana izy ity? Aiza izy zany? Inona ny ataon'lah? Ah, mitsangatsangana fotsiny. Marina izany. Tena zao lesy e. Vao avy nifanena tamin'i Rakoto za teo. Ok. Dia za mantsy tamin'ny maraina niarahan'i dadanay andeha hitady an'ilay hanina. Le inona zany? Le hanina lesy e! Le koziko anao tamin'ilay hanina iny e. Ay le hanina, ay! Ah, ok. Ah, kopiko, kopiko amin'izay lah. Ah, kopiko. Ah. Dia inona moa izy ity? Dia hozy le ry teo hoe miampita eto kely fotsiny hozy izy a. Dia miakatra foana amin'izay hono. Dia aiza hoa zany miakatra izany le? Ah, miakatra ve? Ah. Ah, midina ka. Midina ve? Le miampita eto an, dia midina. Aiza? Ah. Kozy ve? Kozy. Dia Dia any ianao manontany an'i Mahery. Ay. Aiza le aiza le hanina? Ay. Ah. Dia kobon'le ry zany le hanina. Oh, tena kobon'le ry tsara Zany mihitsy ve? iny io. Ah. Zay zany ko. Merci zoky e. Ok. Ah, rehefa avy eo zany. Ah, rehefa avy eo. Ay ay ay. Iny angamba le midina be le ty. Ah, taona raha mahery tsy voafetra le. Ah, ah, miraba anao. Ah, petrapetra, petrapetra. Hoe tonga dia eto ve? Ah, mahazo toerana. Petrapetra tsy maninona. Tsy maninona. Tsika mipetraka. Zany. Tonga soa aty ambanivohitra anay. Ya, misaotra. Merci. Dia miandry vaovao avy aminao zahay. Ya. Zao lesy e. Tena za zao avy niresaka tamin'i Rasolo. Tadidin'ny rahalahy zao Rasolo. Ah, tadidiko, tadidiko. Ah, dia le ry zao nikaozy anahy hoe hoe midina be amin'ity zavatra ity hozy izy dia dia avy eo manontany an'i Mahery hoe aiza ilay hanina. Ah. Dia hitan'ny rahalahy ve ilay hanina? Eny tompoko. Tonga dia hitanao ilay izy a? Ah, hitanao? Ah. Somary aty ambanivohitra kely ilay izy a. Ah. Vao mitsofoka kely ato. Ah. Dia mahitsy foana. Ah, mahitsy foana zany a? Ah, mahitsy foana dia ho hitanao. Ay, tonga dia mora hita kely ilay izy. Ah, mora hita, oh, ay. Ah. Nefa ilay izy zany ilay hanina e. Tsy sarotra ho hita ihany ve zany? Mahitsy foana io. Zany a? Mahitsy foana dia ho hitanao. Tena ok re, za matoky an'lah. Ah, eo akaikin'ilay hanina misy anazy. Eo. Merci, merci. Ok. Zay zany. Ah. Dona Rametra. Kobon-drazoky ve mahery? Ah, dia mahitsy foana hono mahita an'ilay hanina. Dia aiza izany? Tonga de any ve? Kôzy a! Ok, misaotra rahalahy, mazotoa mamboly a! Oka! Nga mbola azo ambolena foana ny tany rehefa mbe la neige be ohatr'izany? Zany ve? Mazotoa zany. Tena ohatran'ny tsy aty izy izany an.